dia faly miarabatsika any an-tokantrano indray izay manaraka tatapaka ny TV Plus Madagasikara. Atao anatin'izao fandaharana manokana izao, fandaharana manokana izay hifantoka amin'ny lafiny politika izay iresahana ny akon'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay no tanterahana teto Madagasikara, fa any amin'ny distrikan'ny Iosy kosa indray no arahantsika amin'nyity alina ity. Miarabanareo ary a ny tenako a, izy reto moa zany izay a solotena avy anio saraka nambarako teo, solotenana candidat izay ampahafantarana antsika andriamatoa randriam-pilamanana Ronston avy ato ankavanako izy, izay mandataira apatrakay mananandro avy ao patraiky mananandro Iosy, ary avy ato ankavia kosa Mong Man Bismarck izay solotenany Bentanana ao amin'ny distrikan'ny Iosy kosa indray. Faly miaramanareo tompoko a, ary faly mandray anareo ihany koa eto amin'ny platoan'ny fandarana manokana. Miaraba ny mpijery rehetra ny TV Plus, ary miaraba manokana ny vahoaka ao amin'ny distrikan'ny Iosy sady efa mitondra ny fisaorana amin'izy ireo sady satria ny maronisa tamin'izy ireo no efa nametraka safidy tamin'ny patraiky manan'andro na dia tsy ofisialy fa eo amin'ny PV ampelatananay dia mankasitraka zay a misaotra ny vahoaka an'Iosy. Tonga ao dia vava no resantsika, misy ny ataokotsika hoe eo amin'ny feo mandeha avy any Iosy a reaty andrenivohitra ny amin'ny kasika ny amin'ny hoe vokam-pifidianana mametraka ayay izy ireo a ny amin'ny hoe fadiovan'ny fikarakarana, fadiovan'ny vokatra izay tafakatra aty andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Eo indrindra moa zany nareo a zay solotenana candidat avy antoerana izay mitarika any antoerana mikasika an'izay, indrindra manahoana ny mety hoe valiteninareo a makasika an'izay ayay izay aloha alohany idirantsika ny amin'ny tena andinindinina. Ya, zay moa zany dia candidat indépendant, zay tsy candidat hoe araka n'izay satria hoe misy ny atao hoe candidat mpanjakanana dia tsy misy azy zany, dia misy any ny sarotra an'izay a nandritra ny fifidianana iny, fa zay dia candidat indépendant patraiky manan'andro laharana fahafito. Ny vokatra mivoaka dia zay no mitarika ary eto ampelatanako ity ny famitinana ny vokatra rehetra ao anatin'ny distrikan'ny Iosy, ary zay dia manana firaketana an-tsoratra amin'ny biraom-pifidianana rehetra telo amby valopolo sy roanjato ao anatin'ny telo amby valopolo sy roanjato amin'ny distrikan'ny Iosy. Zany dia efa ezaka goavana satria ny fifidianana dia processus fitambarana asa maromaro ka manomboka hatrany amin'ny fiomanana dia ny fampelezan-kevitra, ny fandatsaham-bato, ny fanangonam-bokatra, ny fiandrasam-bokatra izao anatin'ny processus amin'ny fifidianana, miomananay zany hatramin'ny fampiomananay ny olonay hiatrika ny vokatra. Ka raha ny vokatra eto ampelatananay zao a raha tsoriko fotsiny a amin'ny kômina roapolo ao anatin'ny distrikan'ny Iosy a kômina raika ambin'ny folo no hitarianay, dia ny kômina sivy a hitariana kandida anakitelo, ka ny efatra hitarianany kandida IRD, ny efatra hitarianany kandida laharana fahavalo indépendance etory fahita, ny ray hitarianany kandida rapôly. Amin'ireo kômina sivy zay tsy hitariana ireo dia laharana faharoa foana izahay, ary tsy miala lavitra mihitsy angamba ho an'ny pahay kajikajy tsotsotra, voalohany amin'ny kômina raika ambin'ny folo, faharoa foana amin'ny kômina sivy a, dia ahoana re tompoko no mbola ilazana ananana iahy amin'izany. Faharoa, ny fifidianana tany Iosy ary fifidianana ambanivohitra rehetra dia misy ny atao hoe voatetinika samy mifidiny zanana. Io kandida laharana voalohany tovindrayndreny hoe filgence io dia nitarika be mihitsy izy tany amin'ny kômina ilakaka be zay tanindrazana, tsy ananana iahy hoe nangalabato izy tany. Sahala amin'izany koa zahay mitarika anomena matiloto kômina tanindrazana patraiky raha koto mamonjy dia ahihina fa mangalabato zay. Mitarika zahay amin'ny kômina Mahasoa izay misy an'io deuxième liste sady misolotenany be ny tanàna eto miaraka amiko eto io be ny tanàna ao Mahasoa io, mitarika zay io ny deuxième liste any deuxième liste anay, dia ahihina mangalabato zahay. Be ny tanàna miaraka aminay nefa ny eo andrenivohitra Iosy, resy zahay eo andrenivohitra Iosy, tsy miahiahina izany iza mangalabato zay, tsy miahiana izany iza mangalabato zay, fa zany ny fifidianana fa laharana faharoa zahay eo Iosy, dia tsy miahiahy hoe mangalabato ka izay toetsaina zay zany tianay mba hoe esorona fa lasa lamody ratsy ety Afrika rehefa resy dia miangatra ny arbitra mangalatra ny seni sy ny sisa sy ny sisa. Zay ny antony itondra ny fanazavana ny aminareo zany ohatrany hoe fanendrikendrena sy fanaratsiana fotsiny zay rehetrarehetra aleo tonga dia ataontsika mazava fanendrikendrena sy fanaratsiana
lamody ho an'olona rehetra izay tsy manaja an'ilay principe républicain sy ilay principe démocratique le izy. Fa zahay dia nanomana ny omana ary nanao ny fepetra rehetra, fanjakana koa nanao. Raha ho an'ny fifidianana teto Madagasikara distrika ny osa, nisy zavatra ny seho hafahafa ary nisy fandraisana andraikitra nataon'ny fanjakana. Vokatra zany any am-ponja nge ny président CD amin'izao talohan'io fifidianana io e. Efa tany osa nge ny biankoa nanao fanadiadiana mombana tentative na corruption amina fifidianana ary efa namoaka ny voekeviny fa hoe tsy nisy anjara ny biankoa zay. Ny fitsarana manao ny andraiky ny fanadiadiana rehetra tsy anjaranay zay. Fa ho anay raha misy ny manana tsy fahafahapo amina resaka fifidianana amina tany republikana fanajana ny principe demokratika dia ny voie legale ao ny fitsarana mahazo mitory. Raha ohatra ka pena erika penal izy dia torina any amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany. Raharaharaha momba fanafoanana hoe misy fiatraikany amin'ny safidin'ny vahoaka dia aty amin'ny ACC. De zahay zany de vonina miandry alefaso amin'ny ACC raha misy mampalahelo, de vonina mamaly zay, vonana zavy zahay. Fa zay avoaky ny ACC eo de tokony hoekeny rehetra, fa tsy atao fanao ny tsy anaiky foana rehefa resa manjary tsy androso etsika. Taizany olona amin'izany zay. Anisan'ny ataontsika ny hoe anenjehan'ireo mpifaninana aminareo ireo ihany koa ny mikasika amin'ny hoe fampiasana fitaovam-panjakana na olom-panjakana ihany koa taonatin'izay fifidianana izay, na kosa ny azonareo amalinana zay. Olom-panjakana be ny tanàna aloha nampiasainay, nampiasainay satria nanaonanay dia aonga mba misery mera anazavan'izay. Eny tompo, voalohany teny dia faly miaraba ny mpijerin'ny TV Plus Madagasikara ny tenanay, indrindraindrindra nareo vahoaka ny osy izay nametraka fitiavana, nametraka fitokisana amin'ny candidat indépendant patsaiky managnandro. Eto izay be ny tanàna dia manamafy zay voalazan'ny mandatera teo ny olom-panjakana, nefa zay olom-bofidy, olom-bofidy rehetra 20 ao amin'ny distrika niosy, satria kommunina 20 mandrafitra distrika niosy, dia nanoana 100 isan-jato any kandidat patsaiky managnandro. Fifidianana hatramin'izay angamba mbola sambany zany hoe olom-bofidy rehetrarehetra amin'ny faritra ray manoana kandidat ray, zany de efa porofo hoe efa anatin'ny fandresena zay, satria izay olom-bofidy manana ny olonay zay io. Porofonay zany hatramin'ny président fifidianana président présidentiel iny, satria izahay io koa dia nitambatra tamin'ny premier tour zay nampandaniana andriamatoa président Jazuel ary nazahoanay isam-bato ambony koa zay tany amin'ny distrika nios. Deuxième tour koa zahay io dia mbola nitambatra ihany koa zay niaraka amin'ny député patraiky io, izy misy nitarika anay hoe andao anoana ny président Jazuel asika ianareo olom-bofidy rehetra atao amin'ny distrika nios région Iorombe akory ary ary nazahoanay résultat zay. De rehefa tonga amin'ity fampandaniana solombavam-bahoaka ty ve dia atao hoe tsy homety indray nangalabato indray zay rehefa mitarika ny misy anay rehetra tany, tsy marina zany. Ary tena eto zay dia miantso ny vahoaka ny osy hoe mitonia asika, satria tsy anatin'ny fandrebirebena sain'olona sony ny fampanosoana fa fifanomezan-tanana. Raha misy ny zavatra sy mety ka hita voaporofon'ireo kandidat zay mpifaninana aminay dia hoentina ny rekety alefany amin'ny ACC. Ny ACC ny tompo mandidy farany amin'ny rehetrarehetra hoe nangalabato sa voa normal ny fifidianana tao iosy, ka aza soavorivory sony ny olona any amin'ny vahoaka asika, satria fa sahirana ny distrika ny iosy, tena sahirana. Aleo mba hoentisika amin'ny zavatra sara amin'izay ireo vahoaka asika reo, fa tsy hoe hoentina amin'ny zavatra rasy foana. Tsy misy an'izay fampiasana fitaovam-panjakana, fitaovan'ny olom-panjakana, fampiasana olom-panjakana raha tsy mandeha. Reo be ny tanànareo a dia naka nanao congé d'or, na dia hitanay aza fa tsy dia misy lalàna tena manery an'izay. Fa io za mamandaterana fivorianay voalohany mbola tsy anao nokany fifidianana efa nitakiny ny kandidat hafa io, dia nataonay io dia nampametrahana congé ray volana ny be ny tanàna rehetra. Ny mpiasa mpanjakana zay nanoananay dia naka congé ara-dalàna. Ny fampiasana fitaovam-panjakana dia ohatra mahagaga anay ihany hoe ahoana moa ny afahanay ampiasa fitaovam-panjakana zahay kandidat indépendant. Misy resaka hoe drain
dia eo zany manontany teny zay hoe soa de mba tsy zahay le candidat resahana fa ny draine dia tamin'ny volana marsa no abroge ny nomination nareo draine teo aloha zay niara di aminay io draine teo aloha io nanoaninay fa tamin'ny volana marsa izy abroge voatendry ny draine vaovao tamin'ny volana avrily ny requisitionne ny fanjakana ny fiarako dia ny draine tamin'ny sasasasako ny volana avrily nalainy région satria hoe soa de ampiasaina fa miaraka aminay le draine teo aloha requisitionne no dia nalainy voalohandohan'ny volana mea nanao passation ny draine vaovao enina me ny propagande vao manomboka zany hoe efa draine vaovao no migere ny direction régionale ny éducation nationale et l'enseignement technique amin'ny six mai zany azo porofoina zany ka raha nisy fampiasana fitaovam-panjakana nisy fanerena chef zapy nisy fa angamba le draine vaovao zany raha ohatra ka nanao an'izay dia any am'ilay candidat toanany toanany fa tsy anjarako ny laza hoe zany candidat toany fa vahoaka ny osy zay mijerena izao no malala hoe nanoananiza ilay draine vaovao zay notendreny fitondrana vaovao zao fa tsy miaraka taminay de soa de izay koa angamba ny anjendry zareo koa hoe le candidat ny rd koa zany niaradia taminay koa nanoananay fa nanao saritsilany angamba zay tsy ho izy fa eto zany zay de teteny hoe mba ataovy amin'ny misy azy ary ny fiantsihana de miteraka ady ka zahay zany amy maha kristiana anay candidat anay koa kristiana raha teo de tsy hamaly ady ny ady fa eto zay de mamaly tolotanana ory zareo a distrika ny osy antsika rehetra raha ihany no lany efa nampiomanana an'izany tsika hatramboalohany za zao candidat malheureux tamin'ny 2013 tsy lany koa larana fahefatra tamin'izay fa tsy nitoreny izan'iza tonga de ny arabanyizay lany ary zay ny voninahitry ny demokrasia tianentana anareo zahay raha mamoaka ny hcc arabao zahay de manao tolotanina fa zay député lany io député antsika rehetra ny distrika nyofy antsika rehetra mbola be ny fifaninananao atao mbola ao ny be ny tanàna mbola misy be deibe ny andraikitra azo ifampisarana fa tsy zany no ampandroso ny distrika atsika tsy zany ny fanaovana politika ka zay zany de mbola teiteny hoe so de diso lalana nareo a miverena avia hiaraka avia ia ny mahafaly aloha de efa navita asa goavana sahady ny depute ny kandidanay nampiavana an'ireo olona miady ireo reo olona reo nge miady tena tsy mifampiditritra any tsy mifampiaraba taloha fa rehefa i contre anay a de nitambatra ry zareo de tena misaotra an'andriamanitra ary miaraba anareo zay a navita fampiavanana niavana nareo le niady teo a de mora amin'izay niavanantsika rehefa aveo satria teo zany a fito mitambatra ho ray de zahay manome tokany ireo fa vitanay ny ampiavana anay sy anareo a raha vao mivoaka ny résultat amin'ny rcc ny fantany mipetraka namoaka ohatrany hoe antotanisa zany hoe résultat kely ianao zany a teo a mbola tsy ofisialy ofisialy iny ary mbola tsy a efa nisy hoe ohatrany hoe confrontation any taminareo samy candidat mikasika an'iny o ny amin'izay hoe mety ho lanja ny antotanisa navoakanao teo ekendry zareo io ka ekendry zareo zareo tsy manana olana mihitsy amin'ity antotanisa ity fa ny andry zareo ange de hoe amerina fifidianana hoe averina ny fifidianana ny anton'izay zany le hoe fampiasana fitaovam-panjakana sy ny sisa sy ny sisa zay hoe fampiasana moto fampiasana bisikleta angamba ny rehetra kosa samy nampiasa vola satria tsy raha vokininina na vidindreo anyregny jus ny taomindreo tamin'ny tômôbila na zaraina tagny ambanivohitra regny tsy ravina kininina na ravipaiso no navidy ny carburant ny vezivezendreo sy nomendreo ny olona tagny amin'ntany zay rehetra nalendreo fa vola zay mety nisany tsy mitovy vola foana ny roapolo na manoloana ny roanjato na manoloana ny roa arivo de izay zavatsay zany tsy tokony hoany ny resaka fa ny amin'ny fahadiovan'ny fifidianana zay de te ilaza hoe io ny fifidianana nadio indrindra tamin'ny fifidianana noorganizena tao anatin'ny distrika anyosy zay ny fahitanay azy amin'ny andraikitra rehetra no raisy ny fifanjakana no raisy ny seny no raisy ny fitsarana eny mbola ho raisy ny rcc koa aza de apetraka amin'ny fahendren'ny fitsarana sy ny rcc zay handray andraikitra amin'ny tandrafiazana amin'izay zao tsy ampy tsy atahorana ko ihany ve ny amin'ny hoe sy ny disadisany amin'ny hoe raha ohatra tena hoe mitazona amin'ny heviny hatramin'ny farany izy ireo ny amin'ny hevy tokony amerenana ny fifitianana zay ny amin'ny hoe fitazomanareo hoe aa aleo miroso any de mivoakary amin'ny vokatra ofisialy zay anjarany rcc tsy anjaranay zay tsy nisy fifidianana ny teto madagasikara ka nisy olona resoa de tonga de nanaiky fa de ity no milaza azy ity ho tonga any amin'ny rcc
hoe raika ambin'ny folo ny commune itarianay amin'ny commune sivitsy itarianay dia faharoa zahay dirany RCC hoe zay no hitany RCC fa mety ka hoe tsy io ny safidiny olona vonona zay mizaka zay vokatry ny fanapa-kevitra avoakany RCC fa ry zareo le hoe le mpifaninana aminareo a mahasamy teny hoe mampiasa fitaovam-panjakana sa efa nampiseho very zareo a ohatra ny hoe profo ohatra mikasi an'izay na ohatra na sary a mampiseho an'izay aiay zay tobilany drainy ony tobilana drainy nandeha nanao fampilezan-kevitra ka zay olona nitoanany zay drainy zay ngamba no anontaniana dia mety tagny zany nampiasana an'le fitaovam-panjakana fa ho anay tsy nampiasa zay zay nampiasa moto fa moto anay zay nanana moto nampiasa fiarakodia zay fa fiarakodia anay le ataontsika hoe misy ny candidat indépendant misy ny ataontsika ny hoe avy amin'ny candidat IRD hoy ianao le amin'ny fanjakana efa nisy ve ny fanantonanareo azy ny amin'izay akoatra n'le confrontation le tikitena satria ianao ny teny hoe vondrina ary zareo a nanao an'izay hoe ataontsika ny hoe ohatra ny hoe fandavana na fambezana iay aminareo efa nisy fanantonanareo taminy a amin'ny ifampiresahana na andaminana amin'izao disadisa mety ampisy olo ianao ohatra ny amin'ny saminareo ao io sao nytolontanana misy ataonay hoe vonina zay ifampiresaka fa ry zareo tsy manantona de ry zareo samy zareo ihany nyfanantona fa zahay vonina na zao ara ifanantona ny fampiresa satria ny zava-dehibe aminay de le fihavanana ny zava-dehibe aminay de le fampandrosoanany ozy ka ny fampandrosoanany ozy tsy ho vitanay samirery fa tena ilana ny akolafikery rehetra ary zay ny teny filamatry ny mpatraiko managnandro ilana iosy ivondrona ny foko rehetra misy ny finoana rehetra ao aminay ao amin'ny mpatraiko managnandro ary ny olona ireo be ny tananareo ngeka misy be ny tanàna timme misy mds misy mapara tamin'ny fotoanandrony amireo be ny tanàna roapolo ireo dia ireo nyvondrona ao anatin'ny mpatraiko managnandro ireo nyvondrona vitany namondrona azy nanoana ny président de republika tamin'ny premier tour sy deuxième tour di nahoanany tsy ho vitany ny avana amreto olona mpifaninana aminy izay mpiray tanàna aminy mpiray fivelomana aminy samy manana tanjona iombonana dia ny ampandrosoana ny distrika an'io sy vita tsara misy zany a raha ohatra fa misy ny finiavana avy amin'ny akila ia nefa na zany zany hoe mety aiaiko ihany ty any sao de hoe disadisa vatra ny aloatra amin'ny fividanana filoham-pirenena io satria tsy tao iosy any a fa mitoerana maro manera madagasikara indrindrindra ireo mpanoana ny filoa amin'izao fotoana izao a nandritra ny fividianana iny a somary nafampana ihany ny fanendrena candidat IRD fa ohatraohatra zay tsy misy akony amin'ny resaka fanendrena candidat teo ny IRD amin'ireo samy mpanoana tamin'ny fividiana filoham-pirenena ve izao disadisa amin'izao fotoana zao resaka politika zay eny tompo marina tokoa zay namananjara satria izay io a io candidat ny IRD io dia depute tamin'izany andro zany tamin'ny fotoana nampandaniana ny président Andrinirina Rajoelina ary izay be ny tanàna io a dia niaraka amin'io andriamatoam-patsaika io izay ministra teo aloha koa izy io fananoana tena nanoana amin'ny heriny rehetra any présidentsika Andrinirina Rajoelina na ioranary misy toro fahita io departan faharoa io koa ny tanatiny nanoana ny président Andrinirina Rajoelina ihany koa fa izay aloha dia masamy teny eto fa sy niady ho kandidat ao amin'ny RD satria ny valo marsa tamin'ny raika amin'ny folo ora dia efa nametraka ny dépôt de candidature anay izay ny candidature tany amin'ny RD efa au dernier moment zay vao voatendry hoe ihanina no kandidat amin'ny RD raha ny disadisa any aloha zany tsy tokony ho isy amin'ny anay indépendance ny kandidat IRD fa amin'ny teny namana mandatera ao zay mbola sy nahita aloha sika teto ary iny ny anatra ohatra ny natao teto amin'ny présidentiel iny hoe nanaiky zay resy ary ifélicitevany eran'izao tontolo izao any reny candidat reny na raha valomanina i président iandry iny hoe rehefa resy ianao dia malala mandevitra satria raha ihany ny tany ampandroso ity tanàna mihitsy asika ty ka iny mba afatra kely ameko an'ireo namanareo zay mpifanandrina io dia adimasina io adimasina fa sy hoe hiadiny atao amin'io satria nytandrona dia fifaninana amin'ny masina hoe andao asika hiavana foana satria élection vita zay 27 mai fa manomboka amin'izao amin'izay 28 mai
voka ny ACC de asa fampandrosoana any vahoaka zay piray tanjazana amintsika, piray fiaviana amintsika no atao, ka matoy izy milasaka ny misy zavatra tsara ho entiny atao amin'ny distrika an'io se izahay de kandidanay efa niaso le 28 mai ihany io hoe ny anareo zay kandida mpifaninana amiko dia mangataka anareo hianome tolotanana ana amin'ny fampandrosoana ty distrika an'io sy ty, satria araka ny resulta ina hitatsika iny ny namananjaka hoe samy manany fiaviany reo olona reo ary distrika ny hiosy amin'ny fiaviana rehetrarehetra amin'ny 20 commune de tokony ampandrosoana aby io fa sy hoe ianona ny fidyanahy ianona sy ny fidyanahy fa rehefa olona ao amin'ny distrika ny hiosy fiavianao amin'ny distrika ny hiosy dia omena tombontsoa daholo amin'izay fampandrosoana zay, ary zay mahatonga anay be ny tanàna hoe miray hina foana hatrany amin'ny premier tour satria hatramin'ny vina zay nentin'ny président Nirina Rajoelina hoe tsara tsara indrindra amin'ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ty, ary ity depute patraiky ity nitarika anay be ny tanàna roapolo hoe ampandanio de zaho koa ny mampandany anazy satria mitovy zany ny vina fa zay koa mbola vonina mbola sako miteny eto hatramin'izao hoe vonina foana amin'ny fifidianana manaraka satria miaraka amin'ny fitondrana foana zahay, miaraka amin'ny fitondrana foana zahay fa zay sy micontre fitondrana zany satria sy zany ny ampandrosoana an'ity tanàna sika ty. Ia fa manatonatona ny faraparan'ny fandarana isika amena fotoana vizivisy avy nareo a nomezana afatra na ho an'ny vahoakany iosy distrikany iosy na ihany koa ho an'ireo kandida zay mpifaninana ihany koa amin'izao fotoana izay. Eny tompo, ny afatra avy ety amiko angamba izay izao dia solotenan'olom-bofidy any amin'ny distrikany iosy izay dia miezaka hatrany hanasara izao kommune rehetra zay tantananay roapolo tantananay ary circonscription izay esan'ny député izay de miara-miasa amin'nyrehetra, ary nahatonga anay anoanany député patraiky tsy hoe fa halanay ireo namana sasany ireo fa ny safidy any alohan'ny safidinay be ny tanàna koa mangataka asika mpifananjina amin'ny andriamatao patraiky mba ataovo modely ty distrika misy asika ty amin'ireo faritra rehetrarehetra eto amin'ny eto Madagasikara hoe aleo mifandefitra satria ny hatsarany distrika asika no jerena. Ya, zahay ao amin'ny independant patraiky manan'andro dia samy manana ny fiavianay na ara-poko io na ara-politika io tamina firena na ara-pinoana ao zany no ahitana taratra an'izay fiombonany rehetra zay. Fa rehefa ny fampandrosoana ny osy no resana de mandefitra daholo ny zavatra madinidinika rehetra, ka zay no tiana hitaomana antsika rehetra, ary mbola mafisina ny fankasitrahana an'izay maronisa na me fitokisana izay mbola ny salasala no ny tsao sy ny resaka tsy ny fakahazo dia tonga zao ny fotoana tsy fifidianana ntsony zao fa fampandrosoana de andao hiaraka fa tsy manavakavaka ny kandidatsika, ary vonina hiara-iasa amin'nyrehetra ny kandidatsika ary zay lany eo de izay ny depitentsika, ary araka ny fanambifanapetrany tsy hanohitra fanjakana satria izy no efa nampandany an'io président repoblika io, ka tsy izy koa ny andeha hanohitra an'io fa izy de hiara-iasa amin'io, ka izay rehetra nanao anazy tao ny ara-dia tamin'ny tao dia hanampy azy amin'ny fanatanterahana an'izay, ka hitaomana antsika rehetra hiaraka hifanometanana amin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana ny distrika nosy zay. Fa zay ny zava-dehibe de mankasitraka ny eto amin'ny TV plus misaotra ny vahoaka nosy tsy azon'olona ny savorovoro na inona inona na antony fa ho anareo kominina sivy zay tsy nitarianay a mahazo matoky nareo fa ho jerena daholo a fa ho depute ny distrika ao amy kommune roapolo anatin'ny distrika ny depute antsika fa tsy ny kommune araiky ambiny folo nitariana. Ia, isaorana be dabe anao antona zay fanazavana zay, isaotra be dabe anao ikontona zay fanazavana izay zay ampatsehfa na itsika tany antokantrano fa ny resaka be dabe mahakasika ny ako ny fifidianana zay nitanterana tao amin'ny distrika ny osy ny fandarana manokana na rahantsika tamin'nyity alina ity izay nanasana nandriamato randriampilamanina na rostan mandatera patraiky mananandro iosy ary ihany koa mank man bismark izay solotenany be ny tanàna ao amin'ny distrika ny iosy. Isaorana be dabe nareo tompo nytondra zay fanazavana izay. Isaorana ihany koa sika tany antokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Mamy fotoana amantsika ho an'ny manaraka indray ary veloma tompoko.